Manatrika amin'izao fotoana izao. Tonga soa ny filohan'ny Repoblika. Tompoko lahy sy tompoko vavy, miarahaba antsika jiaby tonga soa eto amin'ny asa fanompoana ny fanamboarana lalana béton eto amin'ny plateau Rax Akirihiry Andranomadio. Akory aby e! Ary miarahaba manokana anao koa Andriamatoa Filohan'ny Repoblika hajaina, tonga soa aty ato aminay Andranomadio ary tsy manadino ny vahoaka ny Toamasina. Horakoraka be ho an'Andriamatoa Filoha! Toy izao ny fandaharam-potoanantsika amin'izao ankehitriny izao, hisy ny lahateny ifandimbiasana amin'ny resa-pitenenana ary miroso avy hatrany avy hatrany amin'ny asa fanondroana na ny coup de pelle. Koa ankehitriny ary manasa am-panajana anao Andriamatoa Minisitry ny Asa Vaventy handray fitenenana. Antsoina Bataba be! Manakory aby antsika jiaby e! Falifaly sa tsy falifaly amboarina lalana relax e! Alohan'ny tena hikoranako aloha e! Aza adino an! Miala avy aketo antsika jiaby miaraka mandeha manokatra an'i Boulevard Ratsimilaho miaraka amin'ny Président le Boulevard Ratsimilaho tapany faharoa. Mety sa tsy mety zegny? Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta sy ianareo rehetra Minisitra namana mpikambana ao amin'ny Governemanta. Andriamatoa isany filoha lefitry ny Antenimierandoholona misahana ny tapany avaratra sy ny tapany atsimon'i Madagasikara, Andriamatoa sy Ramatoa isany filoha lefitry ny Antenimierampirenena misahana ny faritanin'i Antananarivo, singanina manokana Mama Jeune misahana ny faritanin'i Toamasina. Ianareo rehetra solombavambahoakan'i Madagasikara, loholon'i Madagasikara, tonga marobe manatrika eto. Andriamatoa Governora mpisolo toerana, Prefen'i Toamasina, Ben'ny tanànan'i Toamasina, tompon'andraikitra na sivily na miaramila, ianareo mpiara-miasa akaiky amin'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika, tompokolahy sy tompokovavy. Aherina ndraiky akory aby lahala e! Misy hira zegny malaza. Hiran'ny kardinaly. Ianareo ireny kardinaly igny ô? Ela rô nandrasane ka tonga ny lelaka. Zovy araka hira aminay. Alefa ary. Ela rô nandrasane ka tonga ny lelaka. Ela rô nandrasane ka tonga ny lelaka. Ela rô nandrasane ka tonga ny lelaka. Zao an, Andriamatoa Filohan'ny Repoblika, ity lalana plaque relax ity an, anisan'ny lalana tena malaza eto Toamasina. Fa tsy malaza tsara fa malaza ratsy. Satria efa nandritra ny 4 taona izay no nahasimbany ity lalana ity. Efa maro ny fangatahana nataon'ny solombavambahoaka, maro ny fangatahana nataon'ny ben'ny tanàna, maro ny fangatahana nataon'ny Zamanjaza. Marina sa tsy marina izany? Fa efa ela ihany koa no nikorananay teto fa ny fanamboaran-dalana izay ny simba eto Toamasina dia tsy le olona mitabataba mitsikera io no hagnamboatra anazy fa tsy maintsy izay olona miaraka amin'ny Andry Rajoelina mihitsy sy ireo minisitra izay taritin'Andriamatoa Praiminisitra no tonga amin'ity plaque relax aty aketo. Ny tegna marina moa tsika io amin'ny Prosper, tsy marina zany? Eto amin'ny Prosper aketo misy a, hanomboka amin'ny fomba ofisialy ny fagnamboarana an'ity lalana ty. Ny tegna marina dia lalana mahery ny 15 kilometatra no notapahana teo agnivon'ny filankevitry ny minisitra fa amboarina eto Toamasina amin'ny alalan'ny famatsiam-bola ny Fonds routier. Ankasitrahantsika ny filoha Andry Rajoelina sy ny praiminisitra lehiben'ny governemanta nagneky teo agnivon'ny filankevitry ny minisitra izany asa fagnamboaran-dalana zany. Magnodidina ny 20 milliards d'ariary ny vola natokan'ny fitondram-panjakana hagnarenana ny lalana eto Toamasina, tompokolahy sy tompokovavy. Noho izany dia eto amin'ity plaque relax ity no hanombohantsika miaraka amin'ny filoha Andry Rajoelina izany fagnamboaran-dalana izany. Satria ity lalana plaque relax ity dia lalana mitory fihavanana, lalana izay mampifandray ny Toamasina voalohany sy Toamasina suburbaine. Voakasika an'ity lalana ity ny aty Mangarano, 1143, 1145, 1146, 1147, zovy koa mbola tsy voatonona aty ama 1142, 1143, fa tsy adino ihany koa fa voakasika an'ity lalana ity fianakaviana jiaby ambala manasa e! Na carreau 1, na carreau 2, na carreau 3, Na carreau 4. Carreau 5. Ny feny Andriamatoa Filoha dia ny vahoakan'i Toamasina jiaby tsy ankanavaka no mahazo tombony amin'ity fanamboaran-dalana izay ity lalana ity. Ka dia hoy izay hoe, ka hoy izay hoe. Ka hoy izay hoe, mankasitraka ny fitondram-panjakana ny vahoakan'i Toamasina, satria isaky mandalo aty ianao Andriamatoa Filoha, dia na manomboka asa vaovao na manokatra na mitokana. Misaotra tompoko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tenany sy tonga amin'izao fotoana izao amin'ny fanomboana ny asa. Izy no vinahitana sy Ankadinananana nahatanterahana izao fotodrafitrasa izao. Andriamatoa Filoha. Ry vahoakan'i Toamasina, efa vita sonia sa tsy mbola vita sonia? Ny fitiavako anao efa vita sonia. Ny fitiavako an'i Toamasina efa vita sonia, tsisy afaka hanafa, tsisy afaka hanosotra fa mifankatia tsika ary miara-dalana hatramin'ny farany tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Asio tehaka mafy be nareo ohatra ka ekentsika izany tompolahy tompovavy. Tonga hatraty anaty tanàna. Carreau firy moa izy teo? Carreau un, carreau deux, carreau trois, carreau quatre, cinq ihany koa, six koa ve? Sept koa ve? Hitanareo amin'izany ary. Tonga hatraty anaty tanàna ny fampandrosoana an'i Toamasina. Marina sa tsy marina? Hitanareo tsara ny zavatra nataontsika. Ny hahatongavana eto dia fanamboaran-dalana. Ny zavatra lalana nataontsika dia jerevo tsara tary amin'ny hopitaly manara-penitra izay nandeha nakany amin'ny hopitaly be. Nataontsika béton tsara be iny. Hitanareo izy iny a? Tsara sa tsy tsara? Vitantsika béton fa iny tena lalana tena ratsy dia ratsy tamin'izany fotoan'andro izany. Ity lalana ity ihany koa dia noho ny toetr'andro aty Toamasina izay avy foana ny orana. Raha ataontsika goudron izany vetivetika dia simba tsindraindray. Fa ho ataontsika béton armé sady misosa ny malama tsy mipody tsy tonga ary ireo lalana ratsy rehetrarehetra mandrapa tonga amin'ny plaque relax relax tsara daholo na vavy na ny lahy rehefa vita izany lalana izany tao classe teo izany. Ekena sa tsy ekena? Hitanareo an, tamin'ny vao tonga teo aho dia nisy hira nalefanareo. Hitanareo iza moa mihira an'iny hira iny? Iza? Galvis. Le hoe karakorinareo iny. Hitanareo le refrain, iny ma tena malaza any Toamasina. Zay mitady ny tsara, zay mitady ny soa, zay mitady vaovao mahafaly. Zay le izy. Tonga eto aho hitondra vaovao mahafaly anareo. Tonga eto aho hitondra soa anareo. Izay ny hatongavako eto androany satria fantatro fa Toamasina koa zao fahatongavanareo retraretra maro be zao. Toamasina mahay mamaly fitia. Toamasina mahafantatra hoe iza ny olona manasoa, marina sa tsy marina? Toamasina mahafantatra hoe iza ny olona mampandroso, marina sa tsy marina? Ze mitsikera manana ny fahakalana, marina sa tsy marina? Fa ze tia mitondra fitiavana, marina sa tsy marina? Fantatrareo hoe iza no tia anareo. Fantatrareo hoe iza no mpanaratsy. Fantatrareo hoe iza no mpakahala. Fantatrareo iza no be vava fa tsy miasa, marina sa tsy marina? Be dia be ny laharana, carreau un, carreau deux ka hatrany amin'ny carreau dix fa ny un ihany ny un letsika. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Atsangano ny tanantsika rehetra rehetra izay miteny hoe mety ary izany. Izay no mahafinaritra anah amin'ireto vahoakan'i Toamasina ireto. Monsieur le ministre, monsieur le premier ministre, olona mahay mamaly fitia ireo. Tsy manaiky rebirebena ireo. Tsy manaiky hadalaina ireo. Marina sa tsy marina? Jerevo tsara, matoa naka ny gouverneur taty amin'ny faritra Atsinanana izay nataoko ministre, misy antony izay. Misy antony izay. Ny antony voalohany, io RN2 io. Anisan'ny resahanay Monsieur le Ministre, mba ataovy misosa io. Dia izao ny zavatra mahafinaritra, raha adiny 12 izy natao teo aloha, efa adiny 8 izy izao fa mba miezaka mafy tsika Monsieur le Ministre mba ataontsika adiny 6 ohatran'ny teo aloha mba hisosa ny any Antananarivo mandra-pahatonga ato Toamasina. Ekena sa tsy ekena? Miasa mafy tsika sady miasa haingana ho azo antsika miteny izao. Hitanareo a, jerevo tsara, vao afakomaly izahay a. no nijery ny autoroute. Goavana izany autoroute izany. Lehibe izany autoroute izany a. 250 kilomètres ny tracé vaovao 260. Izany hoe raha mandeha eo amin'ny 110 kilomètres eo ianao izany, miala eto Toamasina, mandra-pahatonga any Antananarivo, adiny roa sy sasany dia tonga any nareo rehetra rehetra. Mety sa tsy mety? 64 taona aty aoriana tsika vao manao autoroute. Zay ny tena ary tsy maintsy vitantsika io. Zay na ny tenin'ny soratra masina aza niteny hoe ze natombokao a tsy maintsy ho farananao a, ze natombontsika tsy maintsy ho tokanantsika tompokolahy sy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Manakory commence le! Inona ny vaovao e? Zay no teneniko anareo hoe tsika rehefa miasa dia miasa. Jerevo tsara rehefa avy eo tsika miala eto a, dia hiaraka hikorana, hiaraka hitokana ny boulevard Ratsimilaho. Mety sa tsy mety? Io boulevard Ratsimilaho io a, rehareha na fierté an'i Toamasina ankehitriny. Be dia be ny sary hitako. Za mantsy manao Facebook ihany a, manana compte aho. Indraindray aho mba mijery eo, faly ery aho rehefa mijery an'le ohatran'le manao le vehivavy maka sary eo. Style daholo ny vehivavin'i Toamasina. Ny vehivavy aty koa aloha mahay style an. Jejijejy daholo ry zareo. Fa tsy fantany fa hitan'ny président le jejijejy. Fa za aloha tsy manisy gêne an. Sao dia bedin'i madama eo aho manisy gêne. Efa ahoana ity gêne ity? Mahafinaritra sa tsy mahafinaritra? Boulevard Ratsimilaho a efa tamin'ny 1982, 86 tamin'ny cyclone Honorine. Lasa ny rano, tsisy nanamboatra tsony. Dia taty aho tamin'ny 3 taona lasa dia niteny anah ny olona hoe Monsieur le Président, io boulevard Ratsimilaho io an mba jerevo, mba amboaro io fa io marehareha anay, tsisy. Nandalo teo daholo ny mpitondra nifandimby an, nandalo teo daholo ny ben'ny tanàna nifandimby an, nandalo teo daholo ny président nifandimby an, fa tsisy mba nanao an'izany boulevard Ratsimilaho zany. Dia ndao aho fa hijery ihany aho. Misakana ny tompon'andraikitra rehetra ao président, aza makany ianao, aza makany ianao. Fa maninona? Misy mine any. Inona moa le mine? Hainareo ve le mine? Ndao izy za hoe ndao andeha fa tsy matahotra mine. Dia nandeha tongotra tany, niaraka tamiko tsy tononiko eto ny tompon'andraikitra maro. Nandeha zay, nandeha. Efa rodana daholo le lalana. Tsisy vita tsony le lalana zany fa mine aloha de be dia be. Be dia be mine hoe itsy misy mine, ry koa misy mine. Nandeha, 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 nandeha. Avy eo an, gaga daholo le tompon'andraikitra. Zany tena hoe tokony manao sport daholo nareo tompon'andraikitra. Le tompon'andraikitra ray tonga dia mipetraka hoe ha reraka président fa aleo aloha hipetraka eto mihitsy. Mipetraka fa za nandeha hatramin'ny farany. Vitako a. Iny lalana rehetra rehetra iny. Vitako tsara. Tonga tery amin'ny arrivée an'ny farany a. Misy hôtel eo zao, hôtel 501 sa inona ny anarana tery? Marina Beach. Mipetraka tao am Marina Beach aho dia nijerevako le lalana ery amin'ny hatrery amin'ny hopitaly be eo amin'ny croisement eo. Teo izy za tao an-tsaiko hoe ry vahoakan'i Toamasina noho ny fitiavako anareo amboariko ty ary tsy maintsy vitako ty boulevard Ratsimilaho ty. Androany tsika hiaraka hitokana an'izany a, zany hoe ze lasan'ny cyclone, ze zavatra tsy vita teo aloha satria tsika manangana, tsika manorina, vita soamatsara ny boulevard Ratsimilaho a, ary hiaraka hifety hiaraka handria tsika rehefa avy eo fa tongava any daholo nareo rehetra rehetra. Mety sa tsy mety? Ekena sa tsy ekena? Izay no teneniko anao. Ohatran'izay koa io autoroute io. Misy mpanao politika izany eto aminareo eto an. Tonga any izy mitondra moto. Boum boum. Le moto aloha maneno mafy. Dia miteny hoe tsy mandeha ity autoroute ity. Tsisy ilavana an'ity autoroute ity. Toy izay za hoe raha sahy izy, ny ahy nanaovako an'io autoroute io, ianareo vahoakan'i Toamasina sy ny vahoaka malagasy. Fa tsy ny olona izay mitsikera nanaovako an'ny autoroute. Fa ny olona izay mitsikera afaka miteny izy hoe rehefa vita io autoroute io tsy handeha eo za sy ny taranako. Ny zavatra misy nefa ny ry zareo ireny ihany vao tokanana io androany. Izy no maka moto any voalohany hidradradradra mandra-pahatonga aty Toamasina. Marina sa tsy marina? Marina sa tsy marina? Noho izany nareo ny ahy ny itiavako ny vahoakan'i Toamasina tsy mihatsara velatsihy fa rehefa tia dia tena tia ary mahay mamaly fitia ihany koa tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mba porofoy ary izany fitiavana izany. Atsangano ny tanan'izay mamaly mamaly fitia eto Toamasina hoe! Atsangano dia tifitifika mafy be hoe! Monsieur le maire, monsieur le député, mino sy matoky aho fa mahay mamaly fitia Toamasina, raha tianareo mbola handroso Toamasina, raha tianareo mbola ho vita ny zava, ny fotodrafitrasa rehetra atao eto amin'ity tampon-tanànan'i Toamasina ity aho, Fantatrareo ny tokony atao a! Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Isaorantsika ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'izay lahateniny izay sy nitondra vaovao mahafaly mikatsaka mandrakariva ny mahasoa antsika teto Toamasina. Mitohy ny fandaharam-potoanantsika any amin'ny Boulevard amin'izao ankehitriny izao fa ankehitriny omen-dalana ianareo tompoko fa ny fotoana sy ny lanonana dia mitohy any amin'ny Boulevard Ratsimilaho tsika manohy izao lanonana izao tompoko lahy sy tompoko vavy fa omen-dalana anao Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Misaotra an'Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara isika ary antsika tehaka sy bravo ary horakoraka mafy be izany fa mbola any amin'ny boulevard Ratsimilaho isika mamoy izany lanonana izany amin'izao ankehitriny izao. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, omentsika lalana Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara fa any amin'ny boulevard Ratsimilaho isika mihaona amin'ny lanonana izay mbola toy lanonana tompokolahy sy tompokovavy. Tohizo ny diantsika. Tena lalana anao Andriamatoa Filoha. Mbola mitohy ny fety rehefa avy eo fa eto amin'ny fa Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara fa mbola mihaona amintsika izy avy akeo. Mbola mihaona amintsika izy avy akeo aty amin'ny boulevard Ratsimilaho mitohy ny lanonana fa mbola tsy tapitra hatreto. Mankasitraka an'Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara isika. Horakoraka mafy be! Mankasitraka Andriamatoa Filoha. Izay teto.